visiter le nouvel espace d'art de vivre au premier étage avec ses larges gammes de luminaires. Tableaux. Tapis. Nappes de table. Des produits de qualité et original à prix hyper compétitif. Baolei, toujours meilleur. Art de vivre. Et Baolei vous présente Viva Événement. Nandalo tsara ny pakankerin'ny misa dimy. Zazakely, fitona no nalaina izy ireo ankerin'ny tamin'izany. Mafana ny adefitry ny tsimbazaza. Osarotra ny atafavoahan'ilay lalàna momba ny fitsinjaram-pahefana amin'ny endriny natolotry ny governemanta. Antananarivo, mbola mahasarika ny mpiala sasatra, nanantona azy ireo ny mpanao gazetinay. Sarotsarom-pilaminana no misy ao Mahajanga, mbola anohy ny fitokonana ny ampahany amin'ny mpampianatra. Matina monteny Robin Williams, mpilalao sarimihetsika fanta-daza. Tonga soa ato anatin'ny Viva Événement, manatra ny arahaba ho antsika rehetra indray no manasanao hanaraka izao fampahalalam-baovao izao hatramin'ny farany. Araka ny nambara atao anatin'ny lohateny teo ny pejin'ny politika, fitsinjaram-pahefana tena izy ambony ny resaka momba ny Antananarivo, teboka ampafana ny adihevitry ny tsimbazaza ihany koa any momba ny fisolotenan'ny fanjakana eny anivo ny rafitra itsinjaram-pahefana, ny solotenan'ny fanjakana izay nanjary manam-pahefana be kokoa anatin'ny volavolan-dalàna natolotry ny governemanta ny anteny miram-pirenena. Mamboaka fitranena sy Janelle no mitatitra izay vaovao izay. Na mbola ho amin'ny raham-pitsoazan'ny fandinihana anatin'ny vaomeran'ny volavolan-dalàna momba ny fitsinjaram-pahefana, ity an-dalatsara efa mafana ny adihevitra. Fototry ny adihevitra teto ny resaka fisolotena ny fanjakana eny anivon'ireo rafitra itsinjaram-pahefana na ny représentation de l'état. Ny momba io izay isan'ireo volavolan-dalàna mirazotra amin'ny resaka fitsinjaram-pahefana natolotry ny governemanta hodinihany ety Tsimbazaza, teboka mbola tena hiteraka adihevitra mafana. Raha ny fahefana apetraka ho an'ny solotenam-panjakana aloha atreto dia lasa mpanjaka, lasa prime ministre sy fantatro na ministre super io représentant de l'état io a raha io lalàna amin'izao fotoana izao zany agnaminy any olaninagna amin'izany. Rahampitso no tena hanomboka ny asa ety Tsimbazaza. Ny tontolo andro ny rahampitso no andinihana anatin'ny asa mbomerany volavolan-dalàna feizoro momba ny fitsinjaram-pahefana. Andro faharoa amin'ny fivoriana tsara-potoana etsy Tsimbazaza ny androany araka ny nambara teo hanafana ny adihevitra indrindra teny andalatsahatra maro amin'ireo solombavam-bahoaka no tsy mankasitraka ny volavolan-dalàna natolotry ny governemanta ho an'ny antenimeram-pirenena. Ny fotokevitra raketiny sy ny ampamehana izay andiniana azy no anton'io. Ho arantsika tahak'izao ny fanadidiana. Feondakilosy afindray ho an'ny Jean-Marc Sarakotomamonjy mariky ny fanomboana ny fivoriana tsiara-potoana faharoa ety Tsimbazaza. Ny mahasamihafa azy tamin'ilay fivoriana voalohany ho mafy ny adihevitra amin'ny fampandaniana ny lalàna ifeny fitsinjaram-pahefana. Mety hiparitaka ny PMP. Ny mapara avy hatrany dia nampakapeo. Nyona marina izy ity fa hatramin'izao aloha mbola tany amin'ny conseil de gouvernement zany tena nahita sy nanapaka an'ilay izy, fa ohatrany député zany mbola tsy tonga aty aminay izy io a, fa raha ohatra kosa ka mifanaraka amin'izay ataoko kosa ngamba fa tsy d'accord amin'izany zay, satria ny tanàna Antananarivo a na dia tsy solombavam-bahoaka eto Antananarivo zahay a, dia nieritreritra zay hoe zany Antananarivo zany a no reharehan'ny Madagasikara. Na ho tombontsoa an'ny firenena marina le zavatra misy ny pitsopitso ny voalaza isany andininy ao anatin'ilay volavolan-dalàna, satria efa toy ny kiran'ny mpanao politika tao anatin'ny vanim-potoana lavany e ny resaka fanapariam-pahefana, nefa rehefa tena hiainana le izy a tsy hita akory ny fiatraikany. Teo anivo ny fiarahamonina sy teo anivo ny fitantanan-draharaha samihafa teto ny firenena. Tsy ny mampara ihany, ny ankolafy ravalomanana ihany koa dia manohitra amin'ny herin'ny rehetra ny fizarazarana ny Antananarivo.
izay hoivon'ny adihevitra manomboka ity andro faharoa ity. Ny ankolahy firavalomanana izay efa manomboka maka ny toeran'ny mpanohitra taorianan'ny teny diso tafahoatra nataon'ny filoha Irrajaonaly Mampianina tamin'ny mpitarika azy ireo. Ny any amin'ny ankolahy firavalomanana dia izay tsy manao teny ny famaly, tsotra fotsiny angatahnay, mena valo teny mazavy zay inona no ataon'ny fitondrana anatin'ny repoblika faefatra amin'ny fanatanterahana mitondro sotra zay ilavalony mazava izay eo amin'ny ankolahy. Afana lavitra no ilay fandaniana ny tetibolam-panjakanana sipanitsiana nanangana tanana be fahatany tety Tsimazaza ity fivoriana indray mitoraka ity. Ny ho avy politika ny antoko tsirairay no antsainy rehetra ibahanana ihany koa ny tetika entiny HVM akanana Antananarivo renivohitra sy ireo renivohipahritany hafa. Mety iara-dalana anohitra ity volavolan-dalana momba ny fitsinjaram-pahefana izay ampizarana Antananarivo ity ve araka izany ny solombavam-bahoaka ny ankolahy firavalomanana sy ny mapary napetraka tamin'ireo solombavam-bahoaka ireo vondrona politika roa ireo lany teto Antananarivo fiofanontaniana io. Raha antsika takizao ny valitenin'izy ireo eo amin'ny fandraisam-peo ny mamboaka fetranena sy Yves Chanel. Antananarivo renivohitra ne no jerena dia izay roa ambin'ny folo mianadahy dia ankolahy firavalomanana sy mapara daholo ka zareo dia efa nanao an'izay etsika tsy fanekenany izany tamin'ny zareo manokana ary izahay mapara ihany koa dia nampiseho an'izany tsy fankasitrahana an'izany lalàna izay tady anao découpage ny Antananarivo zany zay ary mieritreritra fa tokony ho ampitomboana ny arrondissement ohatra atao 15 arrondissement Antananarivo na atao 10 arrondissement fa tsy ho tapahana ka raha ato amin'ny antenimiera-pirenena zay dia tsy maintsy miaraka izay tsy hampandany an'izany lalàna izany. Na entité inona izy na entité inona rehefa matsiaro fa Antananarivo ny kapitala Madagasikara dia matsiaro concerné daholo ka io na mouvement siravalomanana io na mapary io na entité na VPMMM io na entité hafa na indépendant matsiaro an'izay ma kapitala Madagasikara zay dia lina amin'izay lalàna zay na izanatsany ary ny député rehetrarehetra efa ampelatanany manana n'io lalàna anakitelo ireo ampelatanany dia samy mandinika daholo ary anomboka ny asa zay manomboka rapito zany. Mbola eo amin'izay pejin'ny politika izay atrany tafatsangana ny vondrona parlementaira tiako i Madagasikara na tim ahitana solombavam-bahoaka iraika amby roapolo ireo depute voafehy tamin'ny anaran'ny zanak'dady sy ny ankolahy firavalomanana no mandrafitra izany tovitra kotondravondy. Elana tsindy ny izay efa nadiadiana izay hivadika lafim-baovao afa tanteraka isika olona sivy no notanana ny mpitandro ny filaminana atao famotorana noho ny resaka fanakorotana natao Majanga Omaly ministra tamin'ny fotoana tamin'ny fitondrana tetezamita no ara-maso amin'ny tsiraray ity fanadiadiana Viva Majanga. Mbola atao amin'ny tombony zandarimaria atao famotorana ny maraina teo ireo olona sivy voasambotra nandritry ny fidinana an-dalambe Omaly maraina. Enina ny lehilahy ary telo ny vehivavy ahitana mpianatra mpandraharahan'ny oniversite ary olontsotra. Efa nanomboka ny alatsinainy hariva teo moa ny famotorana ary mbola mitohihatra amin'izao. Entsakiran'izay mahita androvana ny fandriam-pahalemana eto ny tampon-tanàna ny Mahajanga ary nampitomboana ny isan'ny mpitandro filaminana izay avy eto an-toerana sy avy any Antananarivo. Ijanona ny Majanga hatrany isika miverina amin'ny ampandy ny fiainan'ny mponina ny zotra araka ny tokony ho izy ny bakalorea teknika izay tapaka Omaly na izany aza feno mpitandro ny filaminana manerana ny tanàna sarotsarom-pilaminana izay no nisy tao Majanga androany. Kristian Andriamiery no mitatitra ny andindininy. Raha tokony Omaly androany talata vao nanomboka ny fanadinana bakalorea ireo nisafidy ny sokajy teknika teto Majanga. Tamin'ny fitora sy fefany maraina teo no velona ny kiririoka manambara ny fanomboana teto amin'ny foibe mpanadinana teto amin'ny lise teknika eto Mangarivotra. Telo amby folo sy enjato no isan'ny mpiadina ny soratra anarana saingy raka amby folo tamin'ireo no tsy tonga. Efa tongotra mbiandakana ny andrety mpianatra ireto amin'ny fiatrehana ny fanadinana fa niteraka tsy fifantoana ho azy ireo ireny savorovoro ny tranga Omaly ireny. Nandroana tsy amantena mihitsy hoe misy lazahadiny voaka indray fa fotsiny ny aina aman-jery nampanantena hoe amin'ny oniversite hoe tsy maintsy misy bakalorea androany atalata dia voaterina anao zay fa le concentration efa tsisy tsony
tena nisy fiatsaikany mihitsy satria le frais tranonay lavitra noho ny koa hoe le examen zany mandeha zay lasa ny herivena hitan'le mandeha ry moreg mandeha ry gendarme korotana le lohanay. Tamin'ny ankapobeny nizotra tampilaminana ity fanomboana ity satria samy tonga teto avokoa na ireo mpampianatra mpanaramaso na ny mpampianatra tomponandraikitra avy eo amin'ny oniversité ary ny solotena avy any amin'ny ministera. Araky ny fandaminana zany teo anivon'ny ministera de misy zany ny fanendrera ireo tomponandraikitra handeha isaky ny renivohiparitra taloha zany a hijery ny fisotran'ny baka teknika zany atao amin'ny zoma zany a rehefa isy zany ny sujet zay atao amin'ny zoma zany de efa ho avy zany a mandeha amin'ny paroa aherenina zany a ho tonga aty zany apaka fa amin'ny zoma fa 5 folon'ny volana aogostra izao no amerenana ireo taranja tsy vita omaly. Ijanona amin'izay vaovao avy any amin'ny faritra izay atransika mivaingana ny asa ho an'ny solombavam-bahoaka avy any Antanambao Manapotsy. Nandritra ny fionany tamin'ny vahoaka tany amin'ny ambanivohitry ny distrika nanaovany tatitra sy fanazavana ny raharampirenena. Anotokanana ihany koa ny pompindrano izay nampanantenainy nandritra ny fampielezan-kevitra. Ho azy any asa mivaingana tahaka izao no dina ny fanaovana tamin'ny mpifidy sy ny vahoaka ho fampandrosoana eny fotsiny. Fa ho vavaha ny olan'ny herinaratra ao amin'ny kommune ambanivohitry Anjidi Homaly tonga tany toerana nanokana ny micro centrale d'Anjidi ny filohan'ny repoblika erazonarmampianina micro centrale izay amatsy herinaratra ho an'ireo faritra mandidina ity kommune ity ary vokatry ny fiaramiasa ny siarmad sy ny gize tanjona ny azony isatokantrano herinaratra mandritra ny tontolo andro. Fa vaovao amin'ny fandraisantsika amin'ny anivelany kosa nanao fitsidihana ara-pomba ofisialy ny ministera misana ny arena kibon'ny tany androany maraina ny maso ivosono tonga eto amintsika fotoana nandiniana ireo seham-pampandrosoana ahafana miara-miasa. Anao mpatsahivany roa tonta dia ny ministry ny arena kibon'ny tany sy ity maso ivo ity ny fifandraisana efa nisy teo amin'ny roa tonta efa nitaonany maro. Eo amin'ny vaovao nitranga mpiaramonina kosa tsy naharitra ela ny asaratsin'ireo jiolahy mpankakeriny ilay zazavavy kely 7 taona teny Mahazoarivo efa nampiasa ny teknôlôjia amin'ny alalan'ny finday andoavany ny fianakaviana ilay vola ho takalony ilay zaza ireto jiolahy saingy nondraisina mora foana tovitra kotondravony. Mpankakeriny 5 no tratehaky ny zandarimarem-pirenena ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma lasa teo. Ankizy vavikely 7 taona ny rahana any an-tsena no avy hatrany dia notazomin'izy ireo. Ny ariva ny siny ny fakanan-keriny ihany dia efa niantso ny iray aman-dreny ity tovavy kely ity ireo olon-dratsy izay sady nitaky vola 20 tapitrisa ariary ka amin'ny alalan'ny M-vola no andavana izany. Toy ny nanomboka ny fanadihadiana nataony mpitandro ny filaminana ka ireo tompony ny finday misa roa no tratehaka avy hatrany. Ireto farany no nanory ny namany iray izay tany Moramanga ary ny roa kosa teny Mahazoarivo toerana nitazomana ilay zazavavy kely. Tsy naiky ny eloka vitany anefa izy ireo nandritra ny fanadihadiana. Mariana fampiavana avokoa ireo rehetra ireo ary noho ny lolondrono no antony ny zavanisy. Tonga soa atao amin'ny tapany fahazoany Viva Evenement ny vaovao mandidina ny fitanterana iamafy ny fanaramaso ireo mpamily indrindra fa ireo misehatra amin'ny fitanteram-bahoaka ho esorina avy hatrany sy amin'ireo mpamily manao fadisoana ka namoizana ain'olona ny fahazon-dalana hitondra fiara. Fanadidina tsy maintsy ahitana trangana lozam-pifamoivozana iray isan-kerinandro rahakely indrindra tatao anatin'ny volana vitsivitsy moto taxi be fa indrindra ireo taxi borosy no tena hiaran'ity lozam-pifamoivozana ity. Maro ny ainana fohy mangany fotsiny ireo maratra manoloana izay hienjana ny tompona andraikitra isorina avy hatrany ny fahazoan-dalan'ireo izay fosotry ny loza. Voalohany indrindra aloha rehefa tsy manaraka n'la code de la route dia azonay atao miaraka mpitandro filaminana zany tsy manara-dalàna eny amin'ny lalana eny a dia sotominay ny permis de conduirena dia tonga izy zany dia tsy afaka tsy avelanay mangataka duplicata zay koa lia satria misy olona fetsifetsy zany mangataka duplicata izy raha lainao izy zany zao de raha vaovaosotinay zany permis de asianay opposition amin'ny anatin'ny ordia de tsy afaka mamoaka an'la duplicata. Miompeo amin'ny fanamafisana ny fepetrany raisin'ny ministera io ny ankamaroan'ny olontsotra aina no resaka tsy tokony atao kilalao ny fahazon-dalana hitondra fiara. Le accident aloha zany ny fieritreretako azy hoe eo le tsy fahatomombana an'la tômôbila aloha voalohany indrindra
de eo koa le tsy fitandreman'le chauffera, tsy fitandreman'ny chauffera amin'ny fandehanana na mandeha mafy na ohatraohatra zany. Tsy ara-dalàna tsinonako io la tsy ntiny tsy tena capable an'le zavatra zany, de motery tsy metimety misy eo ny accident rehefa tsy am'le personnalité an'le olona zany e, ohatra hoe mena fotsiny le permis. Tsy fanajana ny lalàna amin'ny fehy fifamovozana, tsy fandraisan'ny mpamily andraikitra manoloan'ireo ain'olona entiny, fiparitahan'ny fahazoan-dalana mamily tsy ara-dalàna, tsy apahony izy goragora ny fifehezana ny fifamovozana ka naporongatra be ny loza tatoato. Fa ofisoroana ny osika hivadika ho biometrika avokoa ny taratasy ny fiarana ny carte grise any farany taona 3/2020 no efa natomboka ny fizarana io carte grise vaovao io, ary efa andalana ihany koa ny fanovana ny fahazoan-dalana mamily ho biometrika ihany koa. Hatramin'ny nampiasana ity carte grise biometrika ity dia mbola iray no tranga osika nandalo teny amin'ny faritany. Sialantsika tahaka izao ny fanampanazavana. De niena be de be le hosoko, niena be de be le hosoko zay ny tany zao fanjakana zany de dina amin'ny hosoko nanaovana le carte grise. De tsara ho marina koa zany fa le anaovana le carte grise biometrika efa tonga daholo zany ny fitaovana ombany fa manomboka anao an'la installation zany zareo ty aminy, de anomboka tsy fela koa le carte grise biometrika zany permis biometrika. Na izany aza mariana fa mbola azo ampiasaina tsara ary manan-kery ihany koa hatreto ireo carte grise izay mbola amin'ny endriny teo aloha. Fa eo amin'ny vaovaon'ny fialan-tsasatra kosa, tsy voatery miondrana any ivelany na mankany amorontsiraka no lazaina hoe miala sasatra. Misy ary tsy vitsy ny olona tonga mitsidika ny eto Antananarivo renivohitra, indrindra ireo avy any amorontsiraka. Nitsidika toerana manan-tantara iray eto andrenivohitra ny mpanao gazetinay entina ampahafantarina amintsika hoe izy ireo mpiala sasatra eto ireo. Kanadetiny. Efa hadiva ifarana ny andro ety amin'ny Rova Manjakamiadana. Tsy manakana ny vahiny tonga hitsidika nefa izany. Telo andro izay natongavan'izy efatra mianadà avy any Fianarantsoa tato Antananarivo. Matsiantoka raha tsy mitsidika an'ity vakoka manan-tantara ity. Tonga raha ity hitsidika an'ity zany le izy ohatrany hoe malaza be zany e. Par exemple zao zay zao ny Fianarantsoa, Morondava, rehetrarehetra zay nandehanana na tafiditra anaty leçon mihitsiny koa zany le rova e, de misy tafiditra anaty leçonnay hoe zao misy an'izao aty misy an'izao ary, de mba tonga aty koa zany zay mba te hahita maso hoe aiza zany ohatran'izao le izy. Mitondy hoe tsy amin'ny fiangonan'ny lapa indray izao, mangony fotsiny aty ny fakana sary atao fahatsiarovana. Izy aloha sara toerana da tiaka misidika na sady mahitagny ahitagny olo e, namanamany koa misy mandeha atiaka. Tsy hainy intsony ny atsika solon'ny korana sy ny hafaliana ety an-tapoka voana ity, na ny lesina mombandrana valina aza atao adino tanteraka. Tantara kelyka aho, ahoana nafatenirana valina tofa ohatra nalefa taiza izy? Sadidiko tsony efa tamin'ny setsao mantsyaina. Tsy zavatra mianadà ihany fa betsaka ireo vahiny malagasy avy lavitra tonga mitsidika ety an-toerana. Nahitana fiakarana 50% ny tany malagasy tonga mitsidika ety nandritra ny fiatombohan'ny fialan-tsasatra. Antananarivo tsy mbola very ny mahatanana manan-tantara sy ireo vaka mandravitra ny tanàna ambony. Fananjary lamota ho aho ny fanatanjahantena anatin'ny rindrina efatra ny sport en salle hoy ny fiteny frantsay, ny antony ny fotoana tsy misy eo ihany koa anefa ny tsy fandriam-pahalemana amin'ny fihazakazahana ny maraina. Izy ireo tonga mamonjy ity sport en salle ity ary inona no tombontsoa azo avy aminy? Nanao fanadidiana any amin'ny iray amin'ireny toerana ireny ny mpanao gazetinay Anna Mirella Sivichanel. Toy ny efa fanaony isan-kariva avy miasa, andeha hikotrana kely indray aloha hifanja. Iray volana izay no anaovan'ny fanatanjahantena, iray volana nahitany vokatra mahafa-po. 75 kilo, dia zasika miteny zaza efa 60 kilo a, ao anatin'ny un mois et demi nakako an'izay zavatra zay. Dia tena hitako zany tombontsoa hoe ilaina le sport surtout sika vehivavy a, amin'izao fotoana zao a vehivavy a mila miesikesika sy ny lele. Ireto karazana fitaovana ireto no ampiasaina ato ary vatrany mihitsy ny manao izany manitry ny adiny roa. Tsy haino intsony ny avizanana fa fahafinaretana ny betsaka. Le tavy zao zao dia miboatapoa dia manao tapia, tapia indrindraindrindra ny tena efikasy be, dia après zay manao an'io io aminy io bisikileta io fa io zany tena hitako hoe mba sady mampimezana vatana
sady hitanao mihitsy zany vatanao tena hafahafa be mihitsy zany tena hitanao tsy ny manena vatana ihany fa ao ihany koa ireo maniry ny azy nofo toany Sandra tova fito ambin'ny folo taona efa zatra manao fanatanjahantena ato isan'andro ny itovy amin'ireto mpanakanto malaza ny ivelany somary nofosany eto ny tanjony tsy mitovy amin'ny rehetra eto ny tanjoko fa maniry ny ho lehibe vatana sy ampitombo nofo fa mahatsiaro tena kely loatra indraindray mitombo hatrany ny isan'ny olona manaraka fanatanjahantena toy izao indrindra ny vehivavy mampitombo no hery no sady manena vatana afaka ny tavy etino sady alavoly vita rahateo eo amin'ny tontolon'ny fiariana kosa tsy mbola manimba ny tsenan'ireo matiana amin'ny fanamboarana sy fanontana ireo carte d'invitation ny firoborobon'ny fanontana madinika manaraka lamody ary matianina saingy manaja indrindra ihany ko ny safidy ankafizin'ireo mpanjifa haina murel sy yves chanel kojakoja iray tsy azo alana rehefa misy fety lehibe ny karatra fanasana na carte d'invitation ho an'ny ankamaroan'ny olona safidiana tsara izy ireny ary andaniana vola manokana antony anatonina ireo efa matianina za moa tsy de hoe mahaila tsara sana fa any amin'le malaza le mpanao anazy ireny tsy maintsy manao vitasio ka tsy maintsy manaoizy amasy fifanajana iny zay mivady any nanomanomana de mizara fotsiny zay aveo any amin'ireny imprimerie ireny ka isan'ireo sarotina amin'ny atsaran'ny carte d'invitation iny ora anoana fety lehibe eto amin'n'ity efa matianinyity no azony antoka fa ahatafavoaka ny zavatra andrasany hitako mahafehtsaran'la zavatra taony sady afa-po rehefa tsy vao androanina anao zavatra taty zay zaho fefa matetika makato ato foana le personnalisation le originalité an'le izy ohatra hoe tsy voatery izy efa eo zany no alainao fa le personnalité anao zany a tafavoaka ny zara iray amin'ireo bezaka mpankafi ny parchemin izy ty a invitation mariage de parchemin ny anarany de orizan fanotarana an'le izy a roa ambin'ny folo taona ny lomanosina teo amin'ny sehatry ny fanaingona sy ny fanamboarana ireo kojakoja ilaina amin'ny fety lehibe ity toeram-piasana ity vao miaza manampy azy ireo amin'ny asany ny fisian'ireo fanontana madinika tsy aloha tsy ho vitaliany amin'ny sisiny mihitsy ny tena marany ty zany a invitation personnalise izy ty commandin'olona manokana mihitsiny de na ny taratasy a na ny motif eo ambony zany a de personnalisena daholo de ty zany machine manokana mihitsy nampiasaina nafarana na nanaovana azy de nandany teo antapabola to izy ty misy reliefa kely zay izy ty a misy ohatra ny akanjo ty ohatra mivoitra kely zay a tena nanahirana kely misy ny lamody ny karatra fanasana fa hatreto isafidiny mpividy ihany no hitondrana ny fanaingona izay no mamadika antsika amin'ireo vaovao iraisanypirenena matina montenina tao an-tranony tao san francisco homaly alatsinainy teo amin'ny fahatelo ambenimpolo taonany ny robin williams ilay mpilalao sarimihetsika malaza amerikanina mpilalao sarimihetsika malaza nanomboka tamin'ny taona valopolo sy sivifolo horonantsary goavana tena malaza tahaka ny le cercle des poètes disparu bicentenaire good morning vietnam isan'ireo sarimihetsika tena nalaza sy nankafizan'ny olona azy iverenantsika ato anatin'ny fanadidiny france 24 any mombamomba azy mpampiome ikoizana nitety vanim-potoana maro robin william ny taona valo amby fitopolo sivanjato sy arivo no niseho fahita lavitra voalohany izy horonantsara nitondra ny lohateny hoe morcan mindy tantara mampiome no nolalaoviny robin william nisalotra ny anjaratoerana extraterrestre anavitra ny olombelona izy tamin'nyity ny horonantsara good morning vietnam tao indray kosa no nahitana ny mampanintana fandaharana amin'ny onjapeo azy teo no efa hita ny tena fahaizana mampiome roa taona tatioriny le cercle des poètes disparu tantara tena nafantarana azy manerantany izy ilay mpampianatra literatiora ny klasy famaranana nanomboka teo ny sesy ny horonantsara ankafiziny ankizy anjara toerana maro samihafa no nolalaoviny nanomboka teo
hatramin'ity dokotera psikanalista tao amin'ny Will Hunting anjara toerana nahazo Oscar mpilalao fototra faharoa tsara indrindra mpilalao sarimihetsika feno afaka ny mampiome na mampitomany ny mpijery azy Robin William 30 taona izy ny farana treto ny sarimihetsiny Ao Siri, mbola mitohy ny korotana ao Siri ho maly tarika bomba nafatesana olona mahery ny 20 indray anontranga tao Alep faritra avaratra i Siri. France 24. Faravana, 5 faravana mbola nahitanainy. Atao ambanin'ireto korotam-bato ireto no isokirana ity zazakely ity. Mbola misaina izy. Ho maly, sivily folo no namoy ny ainy vokatra izao faravana izao. Faravana izay nateraky ny tatroka bomba nataony mpitondra sirianina. 5 hafa ihany koa no maty tato amin'ity faritra tsy lavitra ity. Isan'andro ny tatroka bomba tahaka izao ataony fitondrany Bashar al-Assad atao amin'ity faritra misy ireo mpioko ity. Efa nisy ny fifidianany vahaolana ho fiarovana ireo sivily avy amin'ny firenena mikambana saingy tsy mbola nisy ny fampiarana azy. Eto lepatra ny Damas mitovy ny fanenjehan'ireo mpioko ireo. Aza lambo mihitsy no ataony miaramila sirianina. Azalambo izay miteraka ny fifandonana mahery vaika toy ity hita eto amin'ny faritry MIA ity. Mitony isika tao nitafika sirianina tamin'ny faritry MIA. Efa tranom-panjakana maromaro izao nefa tavaveriny eo am-pelatananay ary mpampioko maro nefa matinay. Olona mahery ny eninalina sy iray hetsy izao no efa maty nandritra ity ady tsy misy fiafarana eto Siri ity. Ady izay efa naharitra 3 taona izao. Any Iraka voatendry ny liben'ny governementa ny fampiraisana ny Iraka i Haider al-Abadi. Izy dia nomena andraikitra amin'ny fananganana ny governementa vaovao izay atao hivoana amin'ny krizy misy any an-toerana ao anatin'ny 30 andro mankasitraka izany ny vondrona iraisam-pirenena. Ny premier ministra teo aloha al-Milaki kosa nefa dia tsy manaiky io fanendren'io nolazainy fa fanitsakitsahana ny lalam-panorenana no nataon'ny filoham-pirenena sy ny fanjakana amerikana amin'izao. Izay no manakatona ny fampilalam-baovaontsika tamin'ny tsy hariva ity mankasitraka antsika rehetra nanaraka ny fampilalam-baovao hatramin'ny farany sy amin'ny valora sy fefany hatrany ny fampilalam-baovao amin'ny fiteny frantsay ho entin'ny tsiory arisora pitsa ao anatin'ny midi evenement amin'ny 20 sfefa indray ny fotoanantsika manatraka amin'ny ekipa ny sampana fampilalam-baovao eto amin'ny viva velona tompoko. Visitez le nouvel espace d'art de vivre au premier étage avec ses larges gammes de luminaires. Tableaux. Tapis. Nappes de table. Des produits de qualité et original à prix hyper compétitif. Baolai, toujours meilleur. Art de vivre et Baolai vous ont présenté Viva Événement.